Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Mafy. Nosoratan'i Sedra Rabe. Ary Liva. Ny Volatiana Rajoelisoa. Nofy. Ary Vony. Zoma amin'ny Rina. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Andro fahatelo. Ary mba lasa aiza ary ary teo? Efa ela ihany izay tsy niakarany taty ambony izay. Nefa ao tsy misy client akory na iray ary. Ohatran'izao nefa izy efa miakatra kely eo mijery ahy. Ah! Hay io manamboatra moto io kay. Ary tena lasa lavitra mihitsy anie izany e! Ny masony mibanjina tsara moto fa ny sainy tena hum! Oe! Eve miala e! Misy tadiavan-dry ana angaha? Hum! Tsy misy ka! Fa gaga fotsiny aho hoe fa lasa aiza ndry toa tsy re mihitsy mantsy. Hay tato ambany ihany ko. Ie tato ihany akia. Mijerijery izay olana amin'ity moto ity aho io. Hovidiako mantsy izy ity fa mora e. Moa koa tsika mila moto atao fivezivezena. Mba tsara ihany ve akia? Sa ahoana ny fahitan-dry azy? Tsara aloha ilay izy e. Fa avo loatra ka. Sady io ve akia tsy lafo be? Tena ngeza loatra manko e! Ohatra manganohano izany masony izy. Ah, tsy lafo izany io ka. An'ilay vazaha tompon'ny orinasa mpanangom-bokotra eto an-tanàna io kia. Dia hody hono izy dia aleony namidy amiko. Nomeny ahy mora io mantsy. Zany ve ki? Mba tsara chance kosa ndry zaniko. Zay manaporofo fa marina le teniko tamin-dry iny. Hoe tara amin-dry mihitsy iny vazaha be iny hoa. Sheesh. Ataoko inona koa ki iny ah. Ka iza sa manome moto mora be ho an-dry? Ary fa maninona akia no tsy nosokafana ny garage androany? Sa misy alehan-dry e? Ah, tsy ho aiza tsy ho aiza ka. Fa ohatran'ny tsy misy asa mihitsy dia aleoko aloha nidina mihitsy e. Rehefa misy olona tonga eo dia sokafako ihany io. Hay ve e! Fa Iary a! Hum? Efa manifinify ny volantsika ao a! Hum! Efa hitako mihitsy kay ireo a! Tokony tsy mividy an'io moto eo ihany koa ny tena marina. Za koa mba nanantena hoe ho tafaveriko malaky ny vidin'io. Tena mila mitady asa hafa akia za a! Ny inscription an-dry koa ity efa tena mila atao mihitsy. Aza manahy amin'izany kia! Ilaintsika foana koa anie io moto io e! Moa le izy koa mbola tsara. Sady izao a! Efa nahita stage ho atao aho. Enim-bolana le izy sady mandray karama. Izany? Mino aho fa ny karamako 2 volana ihany dia efa ampy hanaovako inscription. Enim-bolana? Dia nefa ndry efa afaka iray volana dia efa hianatra. Sa sady hianatra no hiasa? Tsy afaka sady mianatra aho ka. Tsy maintsy miandry an'ny herintaona vao hiverina indray kia. Fa tsara anie ilay asa e. Andraso anie e. Ty, jeren-dry. Io ilay orinasa sady tena tsara be ny karama ao. Ameo aty hoe jereko. Fa tsy tia ve ny... Ha! Ah! Tsy mety ity ry Mialy a! Tsy misy miasa izany eo. Fa inona koa no mahatezitra an-dry amin'izany eo? Tsy azoko mihitsy. Normal ary Mialy raha ho tezitra, tsy mety io ah! Eny e! Fa inona hoa ilay mahatezitra an-dry? Tsy azoko anie e! Ka satria izaho mbola tsy niteny an-dry mihitsy hoe tsy vitako ny mampianatra an-dry. Azon-dry ve izany? Ka. Dia nefa ndry dia mbola mikiry hiasa ihany koa. Sady amin'izay tsy mba niteny tamiko akory fa tonga dia nandefandefa demande an-tsokosoko tany fotsiny. Ka ho ataoko ahoana indray ary io e? Ho ajanona ve? Nefa izaho mba efa voaray ihany. Aa! Ka tena tsy haiko izay ataon-dry ihany e! Ny ahy fotsiny an, dia tsy mila an-dry miasa aho. Tsy azoko mihitsy. Tsy azoko hoe inona mampatezitra be an'i Niaro ohatran'iny. Mety. Tena tsy tiany hiasa tokoa ve aho? Sa ilay izaho tsy niera taminy vao nanapa-kevitra? Tena izay mihitsy hoa. Efa tena alefako mora be aminao sady garazy efa folaka be anie ito e. Tsy mbola misy garazy hafa ankoatran'io eto an-tanàna fa hifindra izay dia tsy maintsy amidiko ilay izy. Ahoana mety? Ok, mandalova rahampitso dia manao ny taratasy fanarahana rehetra isika e. Amin'ny valiny mivoha ny commune. Eny ary e. Izay fa mirary soa. Fa iza kely ilay niantso an-dry teo? Ary fa angaha hifindra isika? Eny akia, hifindra isika. Dia olona vidin'ny garage no niantso ahy teo. Hum? Fa ahoana ry Ary a? Fa maninona isika no hifindra? Sa misy mahafantatra ve momba antsika? Calme aloha ndry e. Tsy misy an'izany fa nahita asa any Tanà dia hiakatra any isika no hipetraka. Amin'izay koa tsika tsy misara-toerana intsony kia. Tena marina? Oay e! Faly be ary ary a! Izany ve? Avia ary ataoko câlin kely e. Allô? Eny tompoko, izy indrindra. Raha afaka ampitso? Ie, mety amiko ka. Eny ary tompoko. Isaky izany? Ah, le patron any an-tanàna izany ah. Miasa hono aho manomboka amin'ny alakamisy. Oadray, ka tsy aloha loatra ve ky izany? Ah, ka, efa tamin'ny herinandro ange ny demande no nivaly e. Andray ky e. Dia tsy mba niteny tamiko akory ve ky ndry? Ka saika ho ataoko surprise le izy tsinona ko. Ary aza be dongy eo moa fa tsy. Andao hampirimpirina an'izay entana tokony entina isika aloha. Ndao ary. Tena marary ahy e. Atolotry ny Haja Group ho antsika, formation de base en diagnostic automobile sy moto, ny 22, 23, 24 janoary ho avy izao ao amin'ny Esca Antanimena. Ho antsika mpikirakira fiara rehetra na mpanao garage, indrindra moa fa ny tompona fiara, eny na chauffeur aza, dia tena ilaina ny mahay diagnostic mba tsy ho lany vola na very fotoana intsony amin'ny fanamboarana. Araho ary ny formation de base en diagnostic automobile sy moto, ny alakamisy 22 sy zoma 23 janvier ho avy izao ny théorie ary ny sabotsy 24 janvier kosa ny pratique. Ny saram-piofanana 180 000 ariary. Ny toerana ao amin'ny cafetaria Esca Antanimena. Omena boky, vidéo guide, logiciel de base maimaimpoana ny mpiofana rehetra. Téléphone 038 65 740 00, 038 65 740 00 na ny 033 65 740 00. 033 65 740 00. Eh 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 eh! Mivarotra appareil diag ihany koa zay ah! Bonjour! Hevitra tsotra vao ny fiarahana misakafo ve ny tadiavinao? Bonjour ny vahaolana. Manome tsiro tsy misy fetra. Mampivoaka ny aingam-panahin'ny mpahandro. Mahasambatra ny mpianakavy. Na ao an-tokantrano, na anaty restaurant. Spaghetti bonjour ihany ny antsika. Andramo fa bonjour le spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Bonjour daholo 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 e! Ho anao io, henoy tsara, hafatra lehibe ity avy amin'ny Orange Money, MVola ary Airtel Money ity. Toromarika entina miaro kokoa ny volanao. Tazomy ho tsiambaratelo ny code secret anao. Isao tsara ny volanao rehefa manao dépôt sy retrait. Tsy misy olona tokony hiantso sy hangataka ny code secret anao na oviana na oviana. Raha misy ahiahy, aza misalasala miantso ny 204 ho an'ny Orange Money, ou 107 ho an'ny MVola ary 121 ho an'ny Airtel Money. Miara-miasa hiaro ny volanao. Oay e! Tsara kely kosa akia ity tranontsika vaovao ity a! Kelikely mahafinaritra kely sady misy zaridaina tsara be. Hum, tena nahita mihitsy ndry nahita an'ito ka. Ka izay mihitsy k'inona ny fako an'ity a! Sady raha natao trano be teo nga tsy ho henjana koa ny nahazo antsika. Haiko ihany ndry sy mifampirima trano ko. Any ndray! Fa maninona ndry koa izao za sy nifampirimako trano? Ah, tsy maninona ka. Fa hono hoa? Oviana ndry izany no andeha hanao inscription? Tokony amin'ity herinandro ity, satria zoma izao ny farany. Izany ve? Dia ahoana re izany e? Afaka mandeha irery anie izahay e! Ndry tsinona amin'izany efa miasa ako. Aa ka! Aleo ateriko rehefa mirava avy miasa rahampitso. Mirava amin'ny 3 mantsy izay. Dia tonga dia any dia any. Eny ary e! Izay ataon-dry. Fa iary ô! Aa ka! Aza mangataka argent de poche mihitsy aloha ry Mialy a! Raha tsy efa mandray karama fa tena mila tsitsiana ange ny volantsika mandra-pahatonga amin'ny faran'ny volana e! Andray! Fa angaha kosa akia dia izany no saika ho teneniko a! Ka raha tsy izany aloha dia inona indray e? Saika hiteny amin-dry fotsiny aho hoe misaotra. Misaotra? Fa maninona ka? Misaotra aty Bea. Misaotra fa na tsy eo intsony aza dada sy neny dia tsy mahatsapa fahabangana aho. Tena hitako be ny fahafoizan-tenan-dry ahy. Manao izay vita indrindra noho ny amiko. Izay rehetra angatahako dia omen-dry avokoa. Ndry, io indray. Avia aty amiko haingana kely mialy kely be koretako ity fa tsy maintsy ataoko akia izao satria tiako be ndry a. Any a. Sady haiko koa fa raha mbola afaka niresaka tamin'i dada sy neny aho talohan'ny nahafatesany dia tsy maintsy niteny an'izay zareo hoe karakarao tsara ny zandry kelinao ry Ary a. Sa tsy izany? Ka mihoatra ny aky ny vitan-dry e. Vao 13 taona no maty dada sy neny dia ndry no nikarakara sy namela ahy. Tena naleon-dry tsy nianatra intsony fa namela sy nitaiza ahy. Betsaka ny zavatra nafoin-dry noho ny amiko. Mba omeo ohatra an'izany ary hoe aho jereko. Ohatra hoe ndry izao efa tokony mba nanao sipa nefa lany amin'ny fitaizana ny fotoanan-dry. Tena hoe izany mihitsy ve? Sa mba nanantena hoe zavatra hafa no hotenenin-dry? Hay ka any amin'ilay tsy noeritreretiko akory. Ah ka! Aleo izany resaka izany koa any aloha fa avia aloha ndry aty fa tsy. Fa misy inona akia? Mety ve raha aretako kanjeto nanaovako rahampitso ki? Waouh! Tsara kely kosa a! Tena mety be ki ireo a! Marina tsy ho lasa mademoiselle kely miaro be combinaison sy mihosotra menaka taloha. Oay e! Aza koa akia. Fa izao an! Rehefa avy misakafo atoandro ato dia mba ataon-dry kely aloha ny voloko. Jess! Aza manandry e! Mahazo matoky tsara ianao ramatoa kely ihany raha momba an'izany a! Ataoko tsara be koa ny tarehy rahampitso fa aza manahy. Ndry koa izany. Dia ahoana lesy? Mba efa nisy fivoarana ihany ve ny kandra? Ny eo ihany ny eo ka. Ry zalahy livreur koa mitady ala izany daholo. Matahotra ny sambolety angamba na tsy haiko e! Dia inona no nataon'lah tamin'izany? Nataoko tamin'ny fanaovana azy ka. Aiza no ahalalako raha ry zalahy ihany no hamingana ahy eo dia mody hoe miala? Ko nisy sahy niala intsony ny sasany? Ka zay indrindra. Tahotra sisa ny hijanonan-dry lerony eo dia lasa kamo miasa. Azafady sefo a! Efa ao le tovovavy manomboka miasa androany, Mademoiselle Ira Martinez. Nampandrosoa ery izany e! Mpangana mpiditra sipa hiasa ato ihany lah lety? Lety, andramana aloha. Sady mba misy hisoloan'ireo bandy kamo lahy ireo e. Miarahaba tompoko ô! Oay lety, fa angaha vazaha? Fa izy kosa aloha dia manja a! Sady lava izany raha sipa. Andraso aloha fa ohatran'ny tsy vaovao amiko mihitsy izany feo any izany. Mety ho taiza ary? Sa... Aa, ka tsy possible. Sipa manja be io koa ve dia hisy ifandraisany amin'iny? Ianao angaha ilay izy ramatoa kely? Andraso kely aloha vetivety a! Ah, tonga aloha dia mipetraha ianao e! Fa ahoana koa ary izao e? Fa tsy efa tokony tonga dia miasa ve? Toa ohatry ny hoe efa hanao entretien izany indray ity za. Ianao ilay Ira, Ira Martinez? Eny tompoko, za ilay izy. Ary za aza nieritreritra hoe efa tonga dia miasa ko. Aa ka! Entretien tsotra ilay nataonao tamin'ny appel vidéo iny fa ity vao tena izy. Ka zao ary an! Ity asa ampanaovina anao ity an, tsy toy ny asa rehetra. Mitaky fahavononana be ilay izy ary tena mila olona matoky izahay. Andraso kely aloha e! Sao dia diso varavarana mantsy aho, satria tao amin'ny société transport tany vao ray niasa. Ka sao dia varavaran'afo ity nidirako ity? Izany dia GN Transport ka. Ka ankoatran'io dia misy hafatra raha hafa ihany koa ato. Ka izay no ilako anao. Mazava ho azy raha hoe vonona moa ianao izany. Vonona aho ka. Fa mba tiako nohamarinina kely fotsiny izay zavatra izay. Eny ary. Araka ny efa nolazaiko anao teo dia tsy asa toy ny asa rehetra ny ato fa mila fahavononana sy fahasahiana. Ka ahoana eky ianao? Tena manaiky fa tsy modimody manaiky a! Miankina amin'izay mantsy ny ho tohin'ny resatsika. Tena vonona Monsieur le DG a! Efa nohamafisin'i Monsieur Eric tamiko rahateo ihany koa manko izany. Atolotry ny Haza Group ho antsika, formation de base en diagnostic automobile sy moto, téléphone 038 65 740 00, 038 65 740 00 na ny 033 65 740 00. 033 65 740 00. Eh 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 eh! Mivarotra appareil diag ihany koa zahay a! Madame, fa bonjour le spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Mafy. Nosoratan'i Sedra Rabe. Ary Liva. Ny Volatiana Rajoelisoa. Nofy. Ary Vony. Zoma amin'i Rina. No nanome aina ny tantara. Nandre ny feo sy nanatontosa ny Arfi. Hitohy rahampitso.